Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 10 martsa 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 11 martsa 2026 amin'ny 6 ora maraina. Mila mitandrina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy azy ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka indraindray. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny alina. Anonjabe na aery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra noho ny alin-drano avy atsimo hiaina miandalana izany mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na aery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra noho ny alin-drano avy atsimo, hiaina miandalana izany rehefa manomboka ny tolakandro. Tanjona Ankaboatra no mitazona vilan'andro, andrahona mitsitokotoko, mety arahin'orana tandrifindrahona vitsy indraindray. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hanorana tandrifindrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny ankapobeny ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tona dini-panonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra. Hahatratra 1 metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ny eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho dona dini-panonja ranomasina. Haavon'ny onjy ho latsaky ny 4,5 metatra.